Talata faharoa amby roapolo ny volana aprily 2024 manolotra ny arahaba tomboko lasy tomboko vavy tonga soa ihany koa atao anatin'ny fahapahalamba-baovao eto amin'ny fahitalavitra TV plus Madagasikara manasanao naraka izany hatramin'ny farany miarabana ihany koa Gracia Andrea tsy toerina miarabanao reo miary manana miarabantsika ny tokantrano ihany koa manaraka ny fahapahalamba-baovao eto amin'ny TV plus Madagasikara amin'izao alina izao. Lohateny vaovao tapany voalohany avy hatrany tombontsoa be ho an'ny Madagasikara ny fandraisana ny fiainana tamin'ny komisiona mass mediana sy ny fisian'ny fitsidihana ara-panjakana ataon'ireo mpikambana eo anivony sy hoy teo anivony ministera ny rambahiny manatsara ny fifandraisana amin'ny lafiny maro ny fitsidihana ara-panjakana ataon'ireo filoham-panjakana ao misy hoy fotazona madio tahaka ny endriny ankehitriny hatrany ny tanàna Antananarivo ranonambara ny ben'ny tanàna Antananarivo mbola dingana voalohany no natao izay mifarombonina n'ireo mpilatsaka antsitrako rehetra. Izao kosika dia hatramin'ny tapany faharoa amin'ireo lohateny vaovao ho tanterahina ny sabotsy 4 aprily 2024 amin'ny 10 ramaraina ao amin'ny bazilika ny Masinday Pierre ny sorona masina ho fanaovam-beloma ny paparay masina François mialohan'ny anitrihana ny nofomangatsikany ao amin'ny bazilika Sainte Marie Majeure araka ny toromarika ny iray masina. Totosaina any Washington DC ny 1 hatramin'ny 5 aprily ny spring meeting na ny fionambe karakarain'ny banky iraisam-pirenena sy ny tahirim-bola iraisam-pirenena iresana ny toe-karena maneran-tany ny fampihenana ny fahantrana ny fiarovana ny tontolo iainana. Araka ny fanatsidika tao anatin'ny lohateny vaovao tapany voaloha dia tombontsoa be ho an'ny Madagasikara ny fandraisana ny fihaonana tampony ny komisiona ny ranomasimbe indiana sy ny fisian'ny fitsidihana ara-panjakana ataon'ireo mpikambana eo anivon'ny COI ho ny teo anivon'ny ministera ny raharambahiny. Manatsara ny fifandraisana amin'ny lafiny maro ny fitsidihana ara-panjakana ataon'ireo filoham-panjakana ao amin'ny COI ahafahan'ireo filoham-panjakana mifampiresaka manamafy ny fifandraisana fa indrindra mety hisiny ny fifanarahana sy fifanaovantsony mpiara-miasa samihafa anatsarana ny fifandraisana ara-barotra ara-sosialy ary ara-diplomatika ny fihaonana izay atao taratry ny famarina toerana Madagasikara eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena koa ny fisian'ireo fitsidihana ara-panjakana ireo raha ny fanazavana hatrany izay ho tanteriny Mamitiana Andrimololona. Anisany avolenta indrindra amin'ny fifandraisana ara-diplomatika ny fitsidihana ara-panjakana raisin'ny firenena iray, zava-dehibe mantsy ny fifampitsidihana ara-panjakana ho fanamafisana ny fifandraisana, isian'ny fifampidiniana sy fampiresahana ireo sehatra sokajiana ho lehibe amin'ireo firenena mifampitsidika, ifanakalozana hevitra sy tadiavana vahaolana amin'ireo sehatra maro ihany koa ny fitsidihana ara-panjakana, mariky ny fanajana sy fanekeny iraisam-pirenena kosa izany ho an'ny firenena mandray ireo fitsidihana ara-panjakana ireo. Amin'ny fotoana fitsidihana ara-panjakana io no ahafahana ilesana vatana ireo lohahevitra lehibe toy ny fandriam-pahalemana, ny varotra, ny fanabeazana na koa ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny sisa. Matetika dia misy fifanarahana atao sonia hanamafisana ny fiaraha-miasa amin'ny firenena rotota. Amin'ny maha-fitsidihana ara-panjakana azy dia ao anatin'izany ihany koa ny fitadiavana vahaolana amin'ireo fanamby atrihan'ny firenena rotota amin'ireo firenena mifampitsidika zany ifanakalozana hevitra hitadiavana vahaolana miaraka. Ankoatr'izany dia hitan'izao tontolo izao ihany koa fa ajaina sy ekena amin'ny sehatra iraisam-pirenena ilay firenena mandray. Efa misy ny arifentra tsy maintsy arana amin'ny fandraisana filoham-panjakana iray, manaraka izany avokoa ireo fanomanana rehetra nataon'i Madagasikara ary ireo fandaharam-potoana rehetra voafaritra mialoha ho tanterana mandritra ny fitsidihana tao ho hiatrariny teo anivon'ny ministera ny raharaham-bahiny.
fa retsika tao anaty lohateny-baovao teo ihany koa fotanterana ny sabotsy 20 aprily amin'ny 10 raha maraina ao amin'ny bazilika ny Masindapiera ny Sorona Masina ho fanaova meloma ny Papa Ray Masina François mialoha ny anitrihana ny nofo mangatsikany ao amin'ny bazilika Saint-Marie Majeur araka ny toromarika ny Ray Masina. Efa mandeha ny tombatombana amin'izay kardinaly soloan'ny Papa François amin'izao fotoana izao fifidiana mandritry ny conclave na fivoriana amin'ny kanto-trano ireo kardinaly no ahazona ny anaran'izay hitarika indray ny Eglizy Katolika maneran-tany afaka 12 andro taoriany namoizan'ny Inde anisan'ireo kardinaly 70 hifidy ny Papa vaovao ny kardinaly ny Madagasikara ny Éminence Monseigneur Désiré tsara azana ho an'ny Madagasikara isy ny Sorona Masina lehibe fisaorana n'Andriamanitra noho ny fahasoavana azo ny fiangonana tamin'ny Papa François raha mpitso maraina eny amin'ny ekara Masinda François Xavier eny an-tanimena fitiavana dony sary France 24 sy Vatican News. Misaona ny fiangonana katolika maneran-tany miondrika ampanajana noho ny fahalasany Papa François ny mpino katolika mihoatra ny iray faingo 4 miliara manerana izao tontolo izao. Dodimandry omaly alatsinainy ny paka ny lehiben'ny ny fiangonana katolika maneran-tany ary eveka ny Roma ny Papa François. 20 taona izy izao nantsoiny ny iray ody any amin'izao rehefa avy nitantana ny fiketrahana masina nandritry ny 12 taona. Sanganehana ny rehetra rehefa nandrefa lasa ilay mpanarato mandimbya ny Masindapiera. Vao ny alady ny paka no niseo vahoaka sy nanonona ny fiarabana nandratry ny paka ny Ray Masina na dia hita mbola reraka aza. Nandritra izany ihany koa no nampitainy ny tsodrano Urbi et Orbi. Iny alady ny paka iny araka izany no nahitana sy nandrenesana ny feo ny François farany. Cari fratelli e sorelle, buona Pasqua. Namoaka amin'ny fomba ofisialy ny fahafatesany Ray Masina ny Vatican tamin'ny famoahana ny fanambaran'ny Carmelin ny kardinaly Kevin Farrell fa tapahana lalandrà sy tsy fahatsiarovan-tena ary tsy fahatomombanana amin'ny lalandrà tsy azo notsaboana intsony no nitarika ny fahafatesany Papa François efa nolazainy ny arety ny taovam-pisefona nandritry ny herinandro maro ihany koa izy. Carissimi fratelli e sorelle, con profondo dolore devo annunciare la morte del nostro Santo Padre Francesco. I Giorgio Mario Bergoglio no tena anaran'ny Papa François, teratany Argentine izy. Nalaina tamin'ny anaran'ny Masinda François d'Assise kosa ny anaran'ny François rehefa voafidy ho Papa izy ny 3 Martsa 2024. Izy no Papa Jesuita voalohany teo amin'ny tantaran'ny Eglizy Katolika. Manamarika manokana ny fitopitantana ny fanindraindrany ny fandriam-pahalemana, ny maolona, ny firaisankina, fa indrindra ny fanehoam-pitiavana manokana amin'ireo ahiliky ny fiarahamonina sy ireo marevo. Ny fanakaikezana ny mpino na ny proximité no tena averimberin'ny Papa François amin'ireo mpitondra fivavahana eo ambany fitariany eo anivon'ny fiangonana katolika. Fa nosokajiana ho Ray Masina nandala ny fanovana ihany koa ny Papa François indrindra tamin'ireo raharaha mafana sy heverina ho tena mamovady teo anivon'ny fiangonana katolika. Voalohany amin'izany ireo raharaha fanararotana aranofo mahavoatontonona anarana mpitondra fivavahana ambony eo anivon'ny Eglizy Katolika efa tao anatin'ny taona maro. I Papa François no Ray Masina voalohany nanaisitra ny tsy ambarantelon'ny Papa momba ny raharaha mahavoaroroa ny mpitondra fivavahana ambony rehefa ilaina izany amin'ny raharam-pitsarana. Niainga tamin'ny fanapa-kevitry ny Papa François io dia tsy maintsy mitoroka izay ahina manao fanararotana aranofo ihany koa ny Eglizy. Nitarika ny tsy maintsy hitorohana izay tompona ndraikitra eo anivon'ny Eglizy ho miaro ireo mpanao ny fanararotana aranofo ihany koa ny fanapa-kevitry ny Ray Masina. Manamarika ny fitompidantana ny François ihany koa ny fahatsoram-pon'ny Ray Masina izay tsy manilika na ireo olona mitovy fananahana aza. Anisany tsaron'ny mpanara-baovao maneran-tany ny fanambaran'ny Papa François fa misokatra ho an'ny rehetra ary tsy misy fanavana ny fanomezana ny fiangonana ny fitsofandrano ny olombelona tsirairay. Notsindriany Papa François mazava kosa
fa tsy mitsodrano velively ny fanambadian'ny olona mitovy fananana izy araka ny lalàn'ny Eglizy Katolika. Ary mitsipaka hatramin'ny farany ny fanalanjaza ihany koa i Pape François. Efa mandeha ny tombatombana amin'izay kardinaly lazaina fa isolo an'i Pape François amin'izao fotoana izao. Adisany voatonotony ny Pietro Parolin, larana faharoa ao Vatican, Antonio Tagle, archevêque ny Manila teo aloha, Peter Turkson, cardinal ghanéen, Fridolin Ambongo, cardinal congolais, Timothy Dolan, archevêque à New York, sy Anders Arborelius, évêque à Stockholm. Tombatombana ihany nefa ireo fa tao anatin'ny tantaran'ny fiangonana katolika, ny Papa Benoît XII ihany no nifanitsy tamin'ny valim-pifidianan'ireo kardinaly nifidy ny tombatombana nataony ny mpanara-baovao. Misa 70 ireo kardinaly afaka mifidy mandritra ny fikatonan-trano na conclave ao amin'ny Chapelle Sixtine ao Vatican, ifidy izay tantana indray ny Eglizy Katolika maneran-tany. Anisan'ireo kardinaly ifidy ny Papa vaovao ny kardinaly Madagasikara, ny Eminence Monseigneur Désiré Tsarazana, ka fantatra fa itoto ho an'i Roma ny kardinaly aorian'ny soronamasina lehibe ho fisaonan'Andriamanitra noho ny fahazon'ny fiangonana fahasoavana tamin'ny Pape François, raha pitso maraina eny amin'ny eka Masinda François Xavier eny an-Tanomena. Ny fivoahan'ny setroka fotsy miaraka amin'ny fampanenoana lakolosy manerana ny Chapelle Sixtine sy ny fitenenina hoe Habemus Papam, na hoe nahazo Papa vaovao isika no alalàna fa voafidy ny Papa vaovao isolo toerana ny Pape François, izany hoe Papa fa 720 eo anivon'ny fiangonana katolika. Tsy araky ny fiheverany ankamaroany ny mpanara-baovao azy, izay mivoy fa tandrefana sy fotsy hoditra hatrany no lany Papa. Efa nisy ny iray masina misa 3 mainty hoditra teo amin'ny tantaran'ny fiangonana katolika, dia i Victor larana voalohany, Papa fa 14, ny Tiade, Papa fa 12 sy i Gelase voalohany, Papa fa 7. Mandrina izay vaovao izay hatrany niondrika noho ny fahalasan'ny Papa François ny alatsinain'ny Paka izao tontolo izao, ka nanao toy vakana ireo fiara-miory maneran-tany manoloana ny fahafatesana iray masina. Naneo ny alahelo ny sy ny fiaraha-miory sy tamin'ny fiangonana katolika sy ny mpino katolika manontolo ny filoha Andry Rajoelina omaly noseviny filoha Andry Rajoelina fanamela mamy sy lofa sarobidy ho an'ny vahoaka fa indrindra ny tanora malagasy ny Papa François nandritra ny fandalovany teto amintsika ny taona 2024 nampiray ihany koa ny vahoaka malagasy tao anatin'ny finoana ny tondra firaisan-kina sy ny tondra fanantenanana ny fandalovany ranomasina teto Madagasikara ohatrany ny filoham-pirenena Andry Rajoelina vaovao indrindra ny fitiavana toy ny Iva Razata. Nanohina izao tontolo izao ny fody amandry ny Pape François, torotoro ny fon'ireo mpino katolika fa lasa ny mpandimby any Masindapiera. Naneo ny alahelo ihany koa ireo mpitondra fivavahana hafa finoana amin'ny katolika, mpitondra fanjakana hatramin'ny lehibe ny vondrona iraisam-pirenena. Anisan'ireny ohatra ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana Antonio Guterres izay nilaza fa nijoro mpitondra teny ho an'ny fandriam-pahalemana ny fanindranindrana ny maha-olona sy ny rariny eo anivon'ny fiarahamonina trano ny Pape François. Teo koa ny fiarahamory avy amin'ny mpanjakany Angleterre Charles. Nanao toy vakana araka izany ny fiaraha-miory maneran-tany manoloana ny fahafatesany iray masina. Teo ny olon-tsotra hatramin'ny mpanao fanatanjahantena toa ny mpanjakany baolina kitra Lionel Messi, ny mpilalao sarimihetsika maneran-tany Eva Longoria. Nandoratra 4 lava ho fanehoana ny alahelo sy fiaraha-miory tamin'ny fahalasany iray masina ihany koa ny filoha malagasy Andry Rajoelina omaly alatsinain'ny Paka, andro nahafatesany Papa fa 920. Hoy ny afatry ny filohan'ny Repoblika hoe tao anatin'ny alahelo lehibe no nandrenesako ny fody amandry ny iray masina ny Pape François. Irekitra ao an-tsaiko avokoa ireo fihaonana taminy tao anatin'ny fanotsorana tanteraka izay nivoizan'ny afatra feno fitiavana sy firalahiana. Nampiray ny vahoaka malagasy tao anatin'ny finoana
nitondra firaisankina sy nitondra fanantenana ny fandalovany iray masina teto Madagasikara hoy ny filoha Andry Rajoelina. Nitsodrany ny vahoaka malagasy sy ny firenena malagasy iray manontolo ny iray masina mba hiaina ao anatin'ny fiadanana sy ny fitoniana hoy ny filoha Rajoelina. Izay ivina fa tonga teto Madagasikara ny 9 septambra 2024 ny iray masina François hafaliana ary nipetraka ho tantara ho an'ny mpino katolika malagasy ny fandalovany. Nanamarika ny diany teto amintsika ny sorona masina lehibe notarihany teny amin'ny somandrakizay izay natrehan'ireo mpino katolika avy amin'ny lafy nosy. Nipetraka ho tantara ihany koa ny fitsidihan'ny Akamaso naory ny Mopera Pedro, papan'ireo marefo sy mahantra no afantarany izao tontolo izao any Papa François. Tsy nagaga araka izany raha nataony ao anatin'ny fandaharam-potoanany manokana mihitsy ny fitsidihana ny Akamaso izay toerana nitodihan'ireo mahantra sy nahiriky ny fiarahamonina tamin'ny fandalovan'ny Papa François teto Madagasikara. Lambaovao hatrany isika ho fanajana ny vahiny izay ho avy anatrika ny fivoriam-ben'ny komisiona masmediana sy ny fahatongavan'ny filoha Frantsay Emmanuel Macron mivady ireo asa fanadiovana sy fanasarana tanàna tahaka ny ao amin'ny tunnel Lambohida hoy ny filoha lefitry ny anteny mera-pirenena Augustin Ndriamananora androany. Mba homendrika ny mahareny vohim-paritany na Antananarivo avokoa ireo ezaka atao harariny loatra raha ny tsirairay no mandray anjara biriky hoy izy. Anamarika ny tantaram-pirenena ihany koa ny fahatongavan'ny filoha Emmanuel Macron izay mifanandrify amin'ny fankalazana ny 15 taona ny fahaleovantenan'i Madagasikara ka andravonana ireo disadisa ara-tantara teo amin'ny rotonta notolorana ny komina Antananarivo renivohitra androany ny asa fanatsarana sy ny fanadiovana ny tunnel Ambohida. Sibelan'Andriamanzava eo amin'ny sary nifetra Andriamananjara. Amin'izao iray andro mialoha ny fahatongavan'ny filoha Emmanuel Macron izao, mitohy hatrany ireo asa fanadiovana sy fandaminana ny tanàna n'Antananarivo. Mendrika ny tanàna ny asa fanatsarana izay atao hoy ny filoha lefitry ny antenimieram-pirenena Augustin Ndriamananora. Noraisiny sy ny ekipany manokana ny fanadiovana ny tunnel Ambohida izay niteraka resabe 5 mba homendrika ny mahareny vohim-paritany n'Antananarivo avokoa ireo ezaka atao arariny loatra raha ny tsirairay no mandray anjara biriky hoy izy. Misy foana ny fanakianana, misy moa ny fanakianana raha atao atsara zavatra arabasoa arabatsara fa indraindray fianakianana mety noho ny fankahalana botolo fotsiny ihany satria rehefa mipetraka le solomaso ny fankahalana indraindray dia tsy hitantsika ny tena zavatra misy marina ka tokony mba fijery ahitsy izay zavatra izay. Andray vahintsika, andray fiaonana tampontsika, voninahitra lehibe ao any Madagasikara zay. Rariny loatra raha toka samy tsirairay mitondra ny anjara birikiny mba amendrika izany voninahitra omenan'ny Madagasikara izany. Namaly ireo nitondra fanakianana ny amin'ny fandraisana ny filoha Frantsay ihany koa ny filoha lefitry ny antenimieram-pirenena izay nanamafy fa anamarika ny tantaram-pirenena ny fahatongavan'ny Emmanuel Macron izay nanome lanja manokana any Madagasikara na dia maro aza ny andraikitra hafa tokony mbola sahaniny mahalona ny zava-misy maneran-tany. Betsaka amintsika malagasy miady mafy miady fo mitady visa ho an'ny Frantsa. Fa maninona ary Frantsa vera fa mba tonga eto amintsika zany dia tsika andeha hanidy varavarana. Tsy mety zany zavatra zany. Filoham-pirenena no mamy voninahitra. Isany raha ny tena marina raha ny andraikitra ny sinisisa zao amin'izao misy ny falasanan'ny Ray Masina Papa François, misy ny ady any Ukraine, misy olana be dia be na ny zavatra alehany ao Mayotte arakehitriny taorian'ny fandalovan'ny rivodoza sy ny olana ara-tsosialy amin'ny département frantsay fa zava-dehibe ho aminy fanomezan'ny voninahitra aja any Madagasikara. Nitolorana komina Antananarivo renivohitra androany asa fanatsarana sy fanadiovana ny tunnel Ambohida. Ity tunnel ity izay namboarina tamin'ny taona 420 sy 700 tao ambany fitarihan'ny Frantsay. Fahotazoma madio tahaka ny endriny ankehitriny hatrany ny tanàna n'Antananarivo raha nambarany be ny tanàna n'Antananarivo mbola dingana voalohany no natao izay isan'ny fanomboana ny plasaka ansitrapo rehetra ho apetraka ny pakady ahafahana mitazona ny fahadiovan'ny tanàna hatafiditra ao anatin'izany ny fametrahana toerana fampetranona ireo tsy manan-keloha fanahily za Herman Eric Nevson no mitatra antsika ny andindiny izay. Efa mahatratra 5,000 alina isy ireo tsy manan-keloha eto amin'ny tanàna Antananarivo raha ny fanadihadiana nataony teo anivon'ny komuna. Tsikaritra fa toerana vitsivitsy izay nahitany ireo mpangataka sy mpatorana arabe tahaka ny eo amin'ny tunnel Ambojatovo no tsy eo amin'ny toerana intsony amin'izao sasany amin'izy ireny efa tafapetraka
eo anivon'ny toerana fampiantranonana sy d'hébergement napetraka ny ministera amponina. Taona voafetra ihany anefa no ahafahan'izy ireo mipetraka amin'ny toerana io mandra-piary ny fiainan'izy ireo raha ny fanazavany. Dingana voalohany natao aloha dia nametraka centre d'hébergement izay nirana niaraka tamin'ny ministèren'ny population mba anabeazana reny olona ireny zany hoe misy toerana afaka torianareo fa tsy ety amoron-dalana rehetra ety satria na ho an'ny sécurité ny zaza madinika misy beanitra misy manana fahasebana le site d'hébergement koa zany tsy natao hoe hipetrahana mandrakizay fa andalovana mandrapa hoe miarina amin'ny fiainana zany izy. Toerana maromaro teto an-drenivohitra moa no nahitana fanavaozana, indrindra ireo lalana natao an'ny mpandeha tongotra ankoatra ireo fandamenana ankapobeny manatsara endrika ny tanàna. Ho tazomina madio tahaka ny endrina amin'izao fotoana izao hatrany ny tanàna ny Antananarivo, ho ny ben'ny tanàna ny Antananarivo renivohitra ary lala Ramanantsoa ho apetraka ny paikady rehetra ahafana mitazona izany raha nambarana. Efa ao anatin'ny vinan'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina ny fanatsarana ny tanàna fa tsy noho ny fandraisana ny fionana ny tampon'ny CEO ihany. Hoy kosa ny sekretera mpanjakana amin'ny sanany tanàna vaovao tafiditra ao anatin'izany tetikasa telefirika izay hosokafana Atsoaty. Paranana tsy ho ela ny asa. Les tronçons faharoa zany entre ny station S5 eo Ivandy, La City ka taty amin'ny gara Soarano. Toaty zany dia efa miomantsika araka ny tenin'ny filoha hanokatra azy. Tena nasafidy sika na androdana trano anarivony dia hanokatra ny arabe malalaka na isika manao telefirika. Mitondra vahaolana vaovao io. Nanatanteraka fidinana ifotony nijerena ireo asa vita sy ireo asa fanavaozana eo andalam-panamboarana teto an-drenivohitra ny ben'ny tanàna ny Antananarivo amin'izao andro farana mialohan'ny fahatongavan'ny filoha frantsay eto Madagasikara izao. Lafim-baovao hafa mihitsy kosa indray totosaina ny Washington DC ny 1 hatramin'ny 5 aprily ny spring meeting na ny fionambe karakarain'ny banky iraisam-pirenena sy ny tahirim-bola iraisam-pirenena iresahana ny toe-karena maneran-tany ny fampihenana ny fahantrana ny fiarovana ny tontolo iainana mandray anjara amin'izany i Madagasikara amin'ny alalan'ny ministry ny toe-karena sy ny fitantanam-bola ny ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovainjafy ny gouvernoura ny banky foibe sy ny masoivony malagasy any États-Unis any atoerana ihany koa mitatra ny vaovao i Abraham Razafy. Spring meeting na fionambe ny lohataona karakarain'ny tahirim-bola iraisam-pirenena sy ny banky iraisam-pirenena andraisan'ireo ministry ny toe-karena, ireo gouvernoura ny banky foibe, ireo mpahay toe-karena, ny fikambanana tsy miankina, ireo mpiara-miasa amin'ny mpamanja vola maro no tanterahana eto Washington DC nanomboka ny 20 hatramin'ny 15 aprily 2020 sy 2020. Mandray anjara feno amin'izany i Madagasikara. Ho an'ny andro voalohany dia nihaona tamin'ny administratera ny tahirim-bola iraisam-pirenena mandrindra ny vondrona Afrika, Adriano Ubis ny délégation malagasy. Nisaotra tamin'ny fahazona ny famatsiam-bola $300 ny volana febroary lasa teo sy ny fahavitany fitsirihana faharoa ny FEC sy ny FRD nazahoana ny staff level agreement ny ministra Rindra Asimbelo Rabary ny Rinarson. Nisana ihany koa ireo fiara-miasa amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena sy ny fanomanana sahady ny fitsirihana fahatelo ny FEC sy ny FRD. Taorin'izay dia nihaona tamin'ny solitena ny EFC na ny solitena ny Société Financière Internationale izay mpikambana ao amin'ny vondrona banky iraisam-pirenena ny délégation na malagasy nahitana ny ministry ny toe-karena sy ny fitantanam-bola ny masovo malagasy eto États-Unis sy ny gouvernoura ny banky foibe ny Madagasikara. Nosana ihany koa ireo tetikasa lehibe iarahana amin'ny EFC toy ny fanarenana ny orinasa Jirama, ny fanatsarana ny fitantanana ireo ranam-piaramanidina toy ny ao Antananarivo sy ao Nosbe. Nanavao ny fanamafisan'ny fiara-miasa Madagasikara ihany koa nosolitena ny EFC Ethiopis Tafara nandritra ny fionana ary niarahaba ireo ezaka efa vitan'ny Madagasikara amin'ny fanarenana ireo sehatra roa ireo. Narivany alatsinainy dia nisy ny fivoriana avolenta niarahan'ny administratera afrikanina sy amin'ny lohahevitra noentina dia ny fampitomboana ny fahazoana herinaratra ty Afrika, fanamafisana ny fiara-miasa eo amin'ny firenena atsimo amin'ny fisarana traikefa sy ny fahaiza-manao. Mifandraika amin'ny mission 300 mbola olana iraisan'ny Afrika ny fahazoana herinaratra satria amatapitrisany ny Afrikanina tsy misitraka izany amin'ny vidiny mora. Tarika ny fivoriana ny talepa anatanteraka ny vondrona Afrika Harold Taveres
ny filoha levitry ny AFW ny banky iraisam-pirenena Ousmane Diagana, ny filalevitry ny fodrafitrasa ny banky iraisam-pirenena Kwante Chen ary ny filalevitra ho an'ny Afrika IFC Ethiopis Tafara. Nandray tamin'ny adihevitra ihany koa i Madagasikara tamin'ny alala ministry ny toe-karena sy ny fitantanam-bola, ny ministry ny tontolo iainana sy ny fampiroboroana Lovenjavy ary ny mahatsoko malagasy aty Etats-Unis. Lafim-baovao mahakasika ny fankalazana ny fetin'ny Paka kosa indray. Aoka ho Paka fiampitana ny ratsy makany amin'ny tsara, ho Paka fisandratam-panahy ny fetin'ny Paka io no afatra no entin'ny pirehitra nandritra ny lamesa fankalazana ny fetin'ny Paka atao hifanadina ny atrika izany lamesa izany. Tany an-toerana moa ny filoha-lefitra ny tena-miran-doholona misahana ny faritany Atsimo Nicolas Rebrandar sy ny solomam-bahoaka voafidy atao amin'ny distrika ny fanadina hamanantena Ajadina sy ireo olo-manakaja maro. Mitatitra amin'ny vaovao Paulin Rakotoarso. Fiainana ho an'i Kristianina i Kristiny Tsangakovel koa aoka ho Paka fiampitana ny ratsy makany amin'ny tsara, ho Paka fisandratam-panay ny andron'ny Paka fa tsy natao ankalazaina fotsiny. Io no afatra no entin'ny pirehitra nandritra ny lamesa fankalazana ny fetin'ny Paka teto amin'ny ekara Fomasin'i Jesoa ifanadiny. Ny Paka dia fiampitana misafidy ratsy ho any amin'ny safidy tsara. Dia bedaveny ao any mijinona ao an-kenao hoe fa ny ekipa sasa mbola fototriny any ny vidiny. Izay nareo da motoravolo sy maharakaratsy fa samy manana ny tsara. Fa ny tsara n'Andriamanitra no tokony ho kajiky. Inona ny tsara ho an'Andriamanitra amin'izao Paka izao dia metsika ankafy fahamarinana. Io ilay fiampitana satria ny fiarahamonina misy atsika betsaka ny raha mandopandopatra ny miaina-davatra any dia betsaka ny ratsy tsy manjary. Ka andao tsika ankafy ny fahamarinana, iaina ny fahamarinana dia ampanjaka ny fahamarinana. Paka izany fiampitana. Io arenao ao anatin'ny tokantrano ao dia efa tambony ny maso efa zany vady manitsy sy mitaizana zany amin'ny tokony izy tsy Paka zany. Fa Paka fiampitana izao fiarahana amin'izany. Dia io izay ao anatin'ny fiarahamonina dia risorisy, dia mikolikoly, dia mifanavakavahana sy ny sisa tsy Paka zany. Fa ny Paka dia ao tsika ankafy ny fahamarinana. Dia io tsika ao anatin'ny fiangonana mivavaka amin'ny tsara velantsika. Mandeha fotsiny am-piangonana satria sao dia hitan'ny ao an-tanàna tsy mivavaka eto ngamba ny tena fiangonana velona eto an-tanàna. Dia mandeha fahoana. Dia hoy izy likidy zay hoe izany tsy mahoana ny alina. Nefa tsy zaka tsy Paka zany. Fa ny Paka dia fiampitana ratsy makany amin'ny tsara. Iangaviana atsika izao Paka izao ambolan'izay toe-panahy izay hivita manjakariva ho any amin'ny tsara. Teto amin'ny ekara Fomasin'i Jesoa ifanadiny no niarano mimbavaka ao fankalazana ny fetin'ny Paka ny filoha-lefitra ny teny miran-doholona misana ny faritany Atsimo Nicolas Rabe Mananjara sy ny solombavam-bahoaka voafita ato amin'ny distrika ny Fanadiny manantena Ajadina niaraka tamin'ny olo-manakaja maro. Anisan'ny nankalaza ny fetin'ny Paska ihany koa ireo teratany malagasy miasa sy monina any Etats-Unis tao amin'ny fiangonana malagasy kristianina ao Washington DC. Izy ireo no nanao fotoam-bavaka ankalazana ity andro lehibe ho an'ny kristianina ity. Ny pastora Oda Zavandry no nitarika ny fotoana nanatrika izany ihany koa ny masoevo malagasy any Etats-Unis Lantsoa Rakotomalala sy ny ministry ny toe-karena sy ny fitantanam-bola. Abraham Lasafiatrano no mitatra ny andindin'izay. Ny alahady 20 aprily aladin'ny Pasika no niara ny ombavaka ireo teratany malagasy miasa sy monina ao Etats-Unis. Tao amin'ny fiangonana malagasy kristiana Washington DC no nanatanterana izany. Miray finoana miombavaka ary miara-midera ny tompo araka ny teny filamatry ny fiangonana.
Aza manendray fa tsy mbola niakatra tany aniray aho ary mandehana makany amin'ny rahalaiko ka lazao aminy hoe miakatra ho amin'ny iraiko sy ny rainareo aho ary ho any amin'ny Andriamanitro sy Andriamanitrareo no velavelary ny pastora nitarika ny fivavahana. Ny fitantaran'ny Jaona dia tena mitantara amin'ny atsipriana izy andeha tany am-pasana. Maria Magdalena rehefa nahita fa foana ny fasana dia niverina mba halao an-tsaina moa hoe mahita ny Maria Magdalena miazakazaka amin'ilay robe lava be iny e. Izay olona mahita azy angamba mitsoaka hoe marary saina ilay ramatoa iny. Rehefa misy vaovao tsara momba an'i Jesosy Kristy ry havana dia tsy mijery voninahitra sy toerantsika. Vory lalina teto amin'ity toerana ity ireo teratany malagasy maro avy amin'ireo fanjakana sy firenena samihafa. Tonga nanotrona izany ihany koa ny masoivo malagasy any amin'ny États-Unis, Lantsoura Kotomalala sy misy ny toe-karena sy ny fitantanam-bola, sakafo malagasy no namaranana ny fotoam-pivavahana. Fanosatarana tamin'ny fametrahana samboadin'ireo ben'ny tanàna lefitra atao amin'ny komuna Ranomafana ny lanonana atao Ranomafana ny alatsinainy ny paka teo narana fanolorana mari-pakasitrahana ireo zandary sy nampandry fahalemana. Ny famaranana kosa dia ny fifanana basketball tany Ranomafana ary nofarana tamin'ny sio nataon'ny mpanakanto Kalaza nahazo fanasana manokana tany an-toerana ny filoha-lefitry na Temerandolona misana ny faritany Atsimo Andriamatoa Nicolas Bemananjara sy ministre ny serasera sy ny kolotsaina Ramatoa Mara Volamiranty Idona mitaritra vaovao Paulin Rakotoara Soatra. Tombony ho an'ny distrik'ny fanadina ny fananana solombavombahoaka tanora no sady mavitrika. Andriamatoa Manantena Ajanirina Dina satria mampavitrika ny Antenimierandolona ihany koa ny miara-miasa amin'ny olona toa azy hoentina manafaingana ny asa fampandrosoana. Io no nambaran'ny filoha-lefitry ny Antenimierandolona misana ny faritany Atsimo Nicolas Bemananjara nandritra ny fandraisam-pitenenana tamin'ny lanonana nanasany solombavombahoaka Manantena Ajanirina Dina azy manokana tao Ranomafana ny alatsinainy baka teo. Misaotra amin'ny fanasany zandrilahy député. Misaotra ihany koa amin'ny fahatongavan'ny Ramatoa Ministra miaraka amintsika eto amin'ity andro lundi de Pâques ity. Anareo moa sambatra manana député mihetsiketsiky be ohatran'ity. Ary anisany mampavitrika anay ao amin'ny Antenimierandolona ny miara-miasa amin'olona mavitrika ary madio fo amin'ny fomba fiasa. Izay no nafoezanay andro mihitsy. Ranomary zao dia tokony tany Mananjara zao manao ny de Pâques ry amoron-dranomasina fa ny safidy kosa mba ho aty Ranomafana miaraka aminareo vahoaka ny Ranomafana. No amafisy ny solombavombahoaka Ajadina nandritra izany moa ny fahavononany amin'ny fampandrosoana distrik'ny Fanadina ka nametrahany Fanamby, distrik'ny Fanadina Tsimandoalika ary hosarotiny ihany koa ny tenany amin'ny fikatsana ny tombontsom-bahoaka. Profon'izany ny fisiany fandriampahalemana ao anatin'ny distrik'ny Fanadina amin'izao. Ny targetratsika dia Ranomafana Tsimandoalika fa tiako no milaza fa komina 5 Fanadina raha amin'ny fotoana nametrahany vahoaka na eto 5 taona dia tsy Andoalika ny komina 5. Raha izao fitondram-panjakana zao ny jerena dia ny vola masy tsy mba kilema fa raha fodi-drafitrasa dia faralahy tanteraka i Fanadina Andriamatoa VPS sy Ramatoa Ministra. Fa kosa raha amin'ny filaminam-bahoaka ny jerena na ahafahany vahoaka ny arina tanatin'ny fotoana fohy fitondram-panjakana zao anisany nametraka an'izany tanatin'ny distrikta Fanadina ka mendrika raha isorana. Ny zavatra tsapa nefa noho ny fanananao Andriamatoa VPS efa nizakaiko ty omaly
elana olodehibenao tanatin'ny vadivavy tsy resaka fisolelafana fa za zatra mizaka raha marina fa ifanadina kosa dia masamy teny fa nisitraka ny tombosombahoaka hatra amin'ny fandraisantsika amin'ny rahalahy mianaka tamin'ity mandat izay mipetrahako teo ity. Tsy lavitra an'izay koa anao ramatoa ministra, tamatona maro ny kominany Ranomafana sy Fanadina tsy nijery an'izany TVM zany ary tsy niheno an'izany radio zany satria nisy fitaovana simba tato. Nisy adiadina mpianadahy nataontsika mianadahy vao vetivety zay. Noho ninona noho ny tombosombahoaka reny. Ianao matoa mandray ny andraikitrao dia fitiavanao nivoaka ny nosivariky. Matoko ny tena koa napetraka vahoaka eto dia hiady tombotsoa nivoaka ny disika Fanadina. Ilaina araka izany ny aitarika sy ny fiaraha-miasan'ny olom-boatendry sy ny olom-boafidy hoentina manatanteraka ny fampandrosoana hoy ny ministry ny serasera sy ny kolotsainy Maravolambrando Dona ary nilaza ihany koa ity farany fa hiteraka izany fampandrosoana izany ny fifanaraha-piaraha-miasa mandritra ny fihaonam-be-tampon-dranomasimbe indianina sy ny fihaonana ara-panjakana eo amin'ny filoha frantsay sy ny filoha malagasy. Tsy rariny araka izany hoy izy ny fanehoan-kevitra ataony sasany amin'ny tambazotra serasera hoentina manaratsy ny fitondram-panjakana ankehitriny. Ranomafana tanàna sendrasendra natongavana eto satria dia vavahady ny faritra vatovavy. Fitaratry ny faritra vatovavy satria dia eto ny ivon'ny fizahantany ato anatin'ny faritra vatovavy. Eny fa na dia mbola zandrizandriny azy ny faritra vatovavy fa hita efa miamisongadina izany amin'ny aitarika ataontsika rehetra mpitarika ary indrindraindrindra amafisina ny lalatsaina Andriamatoa filoham-pirenena Andry Rajoelina dia ny fiarah-mientana, ny fifankatiavana mba hitondra sy hitodika ny fampandrosoana ny saparitra. Mbola tsy teto amin'izao andraikitra izao ny tenako dia efa miara-miasa ary izy aza mandefa mihitsy ny mpitandro filaminana aty amin'ny distrikan'ny Fanadina mametraka an'izay fiarah-miasa miaraka amin'ny nosivariky izay satria dia ny faritra tapatapany ambony tao dia nisiny izany tsy fandriam-pahalemana izany ho an'ny nosivariky ianareo no niaraka taminay nametraka an'izany fandriam-pahalemana izany ho an'ny distrikan'ny nosivariky mentsika tehaka ny mpitandro filaminana sy Andriamatoa député ho an'ny distrikan'ny nosivariky. Ny lalatsaina apetraka Andriamatoa filoham-pirenena Andry Rajoelina dia mitaky mpitarika, mitaky olom-boatendry ametrahana fitokisana ao anatin'ny fahadiovam-po tanteraka, ao anatin'ny fanatretena izay fanatretena taon'Andriamatoa filoham-pirenena miasa andromanalina ho an'ity Madagasikara ity. Tongeto ny tenako androany amin'ny mampitondra tenin'ny gouvernemanta no ampitana n'ity hafatra ity. Ny hafatra ampitaiko amintsika rehetra dia izao: ny fihaonam-be an-tampony, ny fihaonana ara-panjakana izay ho atao n'izy mirahalahy izany hoe ny filoham-panjakana malagasy Andriamatoa Andry Rajoelina sy Andriamatoa Emmanuel Macron filoha frantsay, dia misy ny fifanaraha-piarah-miasa maromaro ho soniavina amin'izany. Ny lazaiko amintsika dia izao: ny lanonana no atao Antananarivo fa na i Fanadina na i Vatovavy na ny faritra 420 eran'ny Madagasikara no hisitraka an'izany fifanaraha-piarah-miasa izany ary tsy an'Antananarivo irery fa ho an'ny Madagasikara ny tombotsoa. Mitodika amintsika rehetra, aoka isika tanora amin'ny alalan'ny fanatotoloana, amin'ny alalan'ireo fantson'ny serasera, dia aoka isika mba tsy hiaino ny fanakorontanana, ny fanelezana vaovao tsy marina, ny fandikana vilana ny tantara izay hoentina nasoketana izay tsy sotoavina malagasy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina izay filoham-panjakana reharehan'ny Madagasikara nefa dia soketaina amin'ny alalan'ny vaovao tsy marina sy ny tsy fanarahana sy ny fanajana ny sotoavina malagasy.
amin'izao fotoana izao dia misy moa ny mpanohitra izay miezaka hanao fanehoan-kevitra any ivelan'ny Madagasikara sao dia mba diso ilay toerana anehoana ny hevitra eto Madagasikara no atao ny fanelezana sy ny fampandrosoana sy ny fijoroana ho an'ity fitondram-panjakana ity tsy any la Frantsa any anaty tambazotra serasera dia miezaka manome vaovao tsy marina sy hoe manao ny hoe aza mifandray amin'izao tontolo izao Madagasikara misokatra amin'izao tontolo izao ka fa tsy any amin'ny toerana ny ivelany any ianao no manao ny fampandrosoana eto Madagasikara ny fampandrosoana fa tsy any ivelany. Lanonana marososina no nankalazaina tao Ranomafana ny latsinain'ny paka teo ny fametrahana ny samboadin'ireo ben'ny tanàna lefitra amin'ny kominy Ranomafana fanolorana maripaka Kasitrany ireo zandarmaria tamin'ny fampandriam-pahalemana tao amin'ny distriktin'ny Fanadiny ary ny lalao famarana ny tournoi basketball Ranomafana tsy mandoalika izay no karakarainy ny solombavombahoaka voafito tao amin'ny distriktin'ny Fanadiny manatenina Ajanirina Dina nisaotra manokana ny filoha lefitry ny teny Merandoholona Nicolas Rabe Mananjara sy ny ministry ny serasera sy ny kolotsainy Ramatoa Volambrando Dona tamin'ny fanatrehana ity lanonana ity ny tena nandritra izany no faranana tamin'izy eo nataony mpanakantoka laza ny lanonana tao Ranomafana. Ny PSTV plus info mampafantatra ho tanterahana ny sabotsy 4 aprily 5 izao ny fandevenana ny Papa François ho ny fampitam-baovao ny Vatican News minitra vitsy izao. Ny pejy tsara news vaovao ofisialy mampafantatra AVC sy areti-po tsy azo namelomana ny nafaty an'ny Papa François. Araka ny tatitra ofisialy navoakan'ny Vatican Press Office niaritra AVC na accident vasculaire cérébral coma ary areti-po tsy azo namelomana izy ny maraina ny alatsinainy 2 aprily tamin'ny 7:30 minitra izy no nindosan'ny fahafatesana tao amin'ny trano fonenana eo Maison Sainte Marthe. Ny professeur Andrea Arcangeli talen'ny fahasalamana ao amin'ny Vatican namoaka sy nanamarina ny tatitra ara-pitsaboana. Voarakitra ao fa efa niady tamin'ny aretina toy ny pneumonie bilatérale, bronchestasi, tosi-dra miakatra ary diabeta karazany roa izy teo aloha. Voamarina tamin'ny alalan'ny électrocardio anatomika ny fahafatesany. Araka ny fahalalako sy ny fieritreretako, ireo no antony tarika ny fahafatesany, hoy professeur Arcangeli. Ny pejy riposta katolika mampafantatra isany andray anjara amin'ny conclave isafidianana ny paparay masina vaovao ny kardinalin'ny Madagasikara Monseigneur Désiré Tsaraazana 15 hatramin'ny 20 andro aorian'ny fahafatesan'ny papa ny tanterahana ny conclave ka mitokana amin'ny chapelle Sixtine ireo kardinaly mandra-pahazo vokatra. Iray masina fafito 20 zandry no andimbon'ny Papa François no domandro maly 20 aprily no ny AVC nahazo azy. Ny pejy 24 mampafantatra mety ho resahan'ny filoha amin'ny Emmanuel Macron ny Îles Éparses. Mety veriny indray eo ambony latabatra ny resaka Îles Éparses mandritra ny fitsidiana ara-panjakana nataon'ny filoha frantsay Emmanuel Macron eto an-toerana raha ny nambaran'ny mpitondran-teny ny fiadidinan'ny Repoblika Lova Asnirina Ranormaro. Laza izy fa zava-dehibe ho an'ny filoha Andry Rajoelina ny Îles Éparses ary izy no an'ny filoha taoriany Didier Ratsiraka sanitaky amin'ny fomba ofisialy ny famerenana ireo nosy ireo. Ny pejy ny vaovaon'ny nosy mampafantatra RN1 accident namozana ainy ny trango maly arivo lundi de Pâques teo mangatany arivo mamo. Fiara iray avy any ampefy no nifoaka zaza roa sy trano ary tsena namony ainy vokatra izany ilay zaza iray ny faharoa mbola tsabony eny amin'ny hopitaly. Fa nitsidika ny fampidirana jiro sy ny biraovavao ny polisy atao amin'ny fokotany Amatola ihany commune ny Fanadina ny district ny Fanadina ny filoha lefitry ny Merandoholona Nicolas Rabe Mananjara sy ny solombavambahoaka voafidy tao amin'ny district ny Fanadina manantena Ajanirina
dina ny tolakandro ny pak ny taona 2017 sy manjato sy arivo ny fanangataka jiro ny ponina tamin'ity taona ity kosa vao tafapetraka ary ny valy izany raha vaovao tatiriny Paulin Rakotoarisoatra. Ny taona 2017 sy arivo no efa nangataka jiro ny ponina teto amin'ny fokotanina Ambatolahiambo, kominy Fanadina, distrikan'ny Fanadina, faritra Vadivavy. Aty amin'ny taona 2022 ny valy izandry no ny ezaka nataon'ny filoalefitra ny teny Merandoholona misana ny faritany Atsimo, Nicolas Be Mananjara sy ny solombavombahoaka vita ato amin'ny distrikan'ny Fanadina manantena Ajadina. Mitana ny teny nomeny ny solombavombahoaka ka izao efa tafapetraka eto Ambatolahiambo izao ireo andro jiro ahafahan'ny ponina misitraka fahazavana jioely. Valy ary nankasitraka izao ezaka lehibe vitan'ny fitondram-panjakana izao ireo ponina. Aleo dia nipetra hoe fomatomaty fa sy ahita jiro eto. Sy mety ianao député. Esoky. Eto magnaby indray aho. Manana député, manana ray aman-dreny, apitao amin'ny président ireo. Ny vahoaka mikasy ny distrika zany a, tena hainy fidy olona, ary lehilahy sy mamesa. Laha raha nizakaina dia momagna, fa ahay eto zany dia diboko hafaleny, na hafalena izao nga mba havoaka dia tsy tongo tratra. Ilaina araka izany ny fananana solombavombahoaka tanora mavitrika tahaka izao mba ahafahana manantanteraka ny fampandrosoana ho ny filoalefitra ny teny Merandoholona misana ny faritany Atsimo, Nicolas Be Mananjara. Tokony hiaro sy ho sarotiny amin'ireo fodo-drafitrasa napetraka kosa nefa ny vahoaka etsaka ilan'izay. Voalohany indrindra dia sambatra be nareo manana député ohatrany. Satria député mavitrika tanora sy mandainga ary mitazona ny teny izay nataony taminareo. Tonga ndreto aho omaly natory tao amin'ny hôtely Yar Hotel dia fanotaniko voalohany dia en fil de lestage. Izy nga tsisy de lestage aminay ety. Mba sambatra ny rehetra. Dia isorana ny fitondram-panjakana, isorana ny filoham-pirenena, isorana ny député nareo aty miasa tsara ary atokisan'ny filoham-pirenena izy matoy izao zavatra zao vita dia noho ny fatokisany filoham-pirenena antsika aty amin'ny faritra Vatovava. Aoka tsy hanimbanimba zavatra, indrindra hoe rehefa tsy mitovy ny hevitra dia misimbaina ny zavatra vitan'ny fanjakana. Tsika ihany ny fatiatoko. Any amin'ny faritra hafa misy hoe mandoro jirama iza moa zany ny voamafy amin'izay. Tsika vahoaka ihany ny voamafy raha may ny jirama. Ny tokony ataontsika dia miaro an'ireo fananana izay efa nomeny fanjakana, nomeny filoham-pirenena antsika ireo mba ho filamatra ny tanàna misy antsika. Raha miverina eto zao amin'ny mois de juin, 6 juin, andalo alalina misy dia amin'ireo mba hitako mivery-tegna mba mino aho fa efa vita izy amin'izay fotoan'izay. Nisy fangatana moa nataony mana teo tany Fanadina Ranomafana hoe mijaly be ilay olona mandeha amin'ny piscine. Tsisy diro lalana mandeha amin'ny piscine iny. Raha manaiky moa ny jirama dia hitondrana cobra ndraika amin'ny magnaraka mba asiana jiro zany mandeha amin'ny piscine mampalena olona mandeha amin'ny piscine. Nitsidika ny biro vaovaon'ny polisy teto Fanadina izy ireo taorin'izay ka nanaovan'ny solombavombahoaka Ajadina Antsoavo amin'ny ministera tompon'andraikitra amin'ny hanokafana ity birao ity satria efa roa taona no nahavitany ity birao ity saingy tsy mbola nampiasaina hatramin'izao. Mitodika aminao manokana andriamatoa ministra ny polisy ty fodo-drafitrasa ty dia efa eo amin'ny roa taona eo no vita. Tonga eto ny tenanay miaraka amin'ny vice président Sénat zay ray aman-dreny benay ato Vadivavy satria raha neno dia na réception ty
fodrafitrasa tia mbola tsy vita, mbola tsy fantatra hoe oviana na honohono ny tokony isokafana izy ity. Ka mino aho fa ianareo tompon'andraikitra mpanatanteraka mba tsy hitavozavoza amin'ny zavatra ohatr'izao satria miezaka manao ny fodram-panjakana nefa atao le fodrafitrasa tsy mipetraka ho simba mpitoerana eo. Ka tsy dia tsara ngamba raha ny zavatra natolotra ny distrika amin'ny fanadina no hipetra-potsiny tsy ampiasana amin'ny tokony ho izy. Ary isorako ny fitondram-panjakana indrindra fa ny filoham-pirenena Andry Rajoelina izay nanana viana sy finiavana nametraka an'ity fodrafitrasa tia satria ny tsy fandriam-pahalemana io dia anisan'ny lohalaharanay miady amin'io ato amin'ny distrika amin'ny fanadina ary nahitana vokatra izany amin'ny alalan'ny asan'ireo polisy sy ny gendarmerie. Anisan'ny sitraka ny fampidirana jiro eto Ambatolahy ampy koa ity birao ity. Fa efa vonona teraka andray ny vahiny andrasana amin'ny fivorim-ben'ny komisiona ranomasimbe indiana ny COI atao eto Antananarivo ny boriboritany fahadimy sy ahoany zoma-bahoaka na Evra Holding. Nisaotra sy nakatelina ireo niarany fa ny rimbona tamin'ny fanadiovana sy fanatsarana ny tanàna toy ny distrika, ny commune, ny fokotany sy ny sisa tamin'izany satria taon-trano tsy efa nirery ary ny firaisan-kina no hery ho iatrany izy. Tanteraka tokoa fa boriboritany fahadimy filamatra ny eto anisana noana ny fondy nahita ny vahoaka ny boriboritany fahadimy fa na dia teo aza ny fetin'ny Paska dia hita fa efa mahay mitandrina ny fahadiovan'ny tanàna ny mponina ety antoerana tamin'ny vidinina ifotony teny amin'ny boriboritany fahadimy miantso ny rehetra ihany koa izy ampiseho fifaliana amin'ny fandraisana vahiny satria isika malagasy dia tena malaza mandray vahiny. Mikarandrem-bolaza eo amin'ny sariny Arfitira Kotomanalina. Vonona tanteraka tsotan'Andriamanitra lehibe, tsotan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina fa tanteraka tsaka-tsy-andavana lay nofinofinay boriboritany fahadimy teo ambany fiahin'ny chef district sy mpiara-miasa aminy, délégué boriboritany fahadimy sy mpiara-miasa aminy, chef boriboritany rehetra tao-trano tsy vitany irery ministera be da be dia be tanteraka le hoe boriboritany fahadimy filamatra, boriboritany fahadimy mandirapiratra ary tena tsy manofinofy tsony tsika ka mahita amin'ny tanàna mahita amin'ny teleterika madio hitsenitsika rapitra hitsenany vahiny ary tena mampiavaka atsika malagasy indrindra fa izay bikabara dia tena mahay mandray vahiny isika. Za miantso tanora miantso rehetra fa hitanareo reny sarina filoham-pirenena reny ianaranareo amin'ny fianarana tena hoe boriboritany fahadimy mateo olona tena nanoana foko matsombavam-bahoaka anaty dia nahita hoe nisy paka lundi de paka nisy feto amin'ny collégion mitery fa tena tsy tena ndototsony le vahoaka rehefa hitany hoe madio dia mikatsa izy ka miantso atsika rehetrarehetra amin'izay hiary fety hatrany ary amarana ko azy toy izy atsika foana zany ity fanadiovana ity ary arovantsika zao zava-bita izao mbola misy ankizy namana inga zao hitanareo mbola manadio faraparany ny namana rehetrarehetra fa amin'ny ankapobeny zany tena afa-po zay ary sorana manokana na ny vady aman-janaka tsirairay reo ary tena nandray anjara daholo nisy fitezana koa zany le izy tsika ny fampanam-baovao. Nandritra ny fitaovam-pivavahana tamin'ny aladin'ny Paska teo tao amin'ny fiangonana FLM Fiona eto Taolagn'ny Ariny no nitondran'ny pastora filohan'ny synodany Faradofay ny fampianarana amin'ny antony ny ankalazan'ny kristianina ny Paska sy ny fototry ny Paska ary mahasamy hafa ny fankalazana ny Paska tamin'ny jiosy sy ny Paska kristianina ho amafisin'ny filohan'ny fiangonana FLM Fiona fa ho an'ny fiangonana Fiona manokana ho izy dia tsy ataon'izy ireo ambanin-javatra ny fampianarana sy fanaraha-mason'ny sekoly alahady. Satria tamin'ny fotoana nankalazany Jesosy sy ny mpianany ny ara-mihinana ny Pasaka dia tena ny Pasaka jiosy koa no natao voalohany tamin'izany. Ny famonoana ny zanak'ondry, ny fihinanana ny zanak'ondry dia tahorian'izay efa ao anatin'ny sakafo dia sady nanao ny sakafon'ny Pasaka ry zareo
alatsinain'ny pasika kosa dia nanao fandaram-potoana niaraka tany Manantantely izay toerana malalaka tokoa eo amin'ny 7 kilometatra miala ny tanàna ny Tolaniara. Izany dia nikarakarain'ny komitin'ny fiangonan'ny FLM Mafiona ny eto Tolaniara ka nisy ny omby iray lehibe novolona natao nofikena amin'ny tampihavanana tamin'izany ny rahana ny sakafo ka nandritra izany no nitondran'ny pastora filohan'ny Synody amin'ny Faradofay ny tsaro fantatra momba ny alatsinain'ny pasika. Tena amin'ny tampihavanana anisany anankiray atao hoe fiarahana miompona ao amin'ny fiangonana FLM Mafiona izay dia izarana izay fiarahana sakafo iarahana mifaly izay rehetra vita io zany. Efa herinandro vitsivitsy izay no nanatanteraka fanadiovana sy fanatsarana ny tanàn'Antananarivo ny fitondram-panjakana sy ny kominina Antananarivo renivohitra. Ho fiomanana amin'ny fihaonana tapon'ny seho iny no anton'izao fanatsarana izao. Loham-panjakana avy amin'ireo nosy rahavavy moa no avy eto Madagasikara mandritra io fihaonana io. Nandray ndraiky ny tamin'ny fanadiovana neny amin'ny faritra misy azy koa ny tao amin'ny boriboritany faefatra niaraka tamin'ny fikambanana AFF. Androany maraina dia nanatanteraka fanadiovana ny arabe sy ny sisin-dalana teny Andriafanambojanahary izy ireo. Ho tolo-tanana ho an'ny fanjakana sy ho an'ny kominina Antananarivo renivohitra amin'ny fandraisana ny vahiny no anton'izao ho ny mpandrina nasionaly lefitra ny fikambanana AFF ao amin'ny boriboritany faefatra. Nanao asa fanadiovana teto amin'ny 4e arrondissement ho tolo-tanana ho an'ny fanjakana ho an'ny commune urbaine Antananarivo ary ho voninahitra ho an'ny firenena malagasy amin'izao akatiky ny fahatongavan'ny vahiny manakanja. Raintsika ny voambolana. Ity indray ny voambolana tokony ampiasaina sy fankazarana amin'ity androany ity. Tebaka. Ny hevitry ny voambolana hoe tebaka dia milaza zavatra tampoka amin'ny fotoana tsy ampoizina. Fa ny tebaka ihany koa dia midika eso, izany hoe fanaratsiana, fanakianana noho ny asosorana, na ny tsy fifankahazoana, fanaovana tsinitsinina, fanaty-zarizariana, famotsifotsiana, faniratsirana. Amin'ny teny frantsay ny mahafeza rehetra izay dia hoe mépris. Hitantsika voambolana io ohatra ao anatin'ireto ohabolana reto milaza hoe fanao tsy mahay mahatebaka na koa fanao tsy mahay be tebaka. Azo tenenina amin'ny andavanandro ihany koa voambolana io ohatra ao anatin'ity fizateny manaraka ity rehefa amin'ny teny malagasy. Ny fahaiza-miaina anaka raha misy tianao kianina no momba ilay namanao dia reso mitokana izy fa aza tebany eo anatrehan'ny olon-drehetra na koa hoe atsaro ny toetra tia manebatebaka fa manafitoina ny hafa izany na koa hoe raha misy tianao kianina amin'ny momba azy dia reso mitokana izy fa aza tebany eo anatrehan'ny olon-drehetra. Rehefa izay ry mifantatsika dia azontsika malagasy ampiasaina amin'ny andavanandro amin'ny tokony ampiasana azy ity voambolana hoe tebaka ity amin'ny fanolonolona amin'ny teny hoe eso na famotsifotsiana rehefa amin'ny teny malagasy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mahafehy azy. TV+ Madagascar. Fotoana ary zao ijerentsika ny eo ara hoe. Parents, offrez une éducation de qualité à votre enfant avec Ila School. Ila School est située à Batrouk, ex-Europam. Ne tardez pas, les places sont limitées. Bijouterie ravaka mividy volamena, manao ny asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy. Magasin Nouveauté Béorique Box 3, Antaninarenina ambany pharmacie Pergola. Nolotra ho anao. Moteur, action. Somary mitehana kely le zao any sandrinao ataovy maka atao amin'ny eto aminazy eto ohatr'izao. Ohatr'izao? Dia sandrina atao moana hoe? Ka ataovy takona ny erina. Aina zao ao ataovy betsabetsaka. Mety hoe vaina kely ray. Alefaka zao. Zao mety. Mety zao. Mety. Tsikitsiky tsara. Nandray fa mba miankina kely eto dia. Zany ray moa manao hoe? Mety Mety aza metsika amin'izao aloha Lo mba asina tarika ny kely. Rehefa manja vazan'ilay. Zao. Ao tsara. Aloha asina agny. Basa loha vety Asina
Iakatra eto. Rasoloha asina ty tena amilay be ty poste. Rasoloha iakatra eto. Iakatra ve ianao? Iakatra eto ako ty. Fa indray mbola tsy nakasary mianika azy zany. Hitanao ataonao avy any ambany zany ianao maka. Dia iakatra ako dia avy eo sotomboka anao. Miara-mipetraka eto tsika. Atoseho kely. Ka ohatra ka hoe vetivety kely. Raha ohatra ka hoe tena tsara tamin'izay drone satria ambonimbony any raha io azy io. Iny tonga dia ataonao miakatra ohatr'izao fotsiny le saka. Ka tsy mety an'izay ty fitaovana ty sady tsisy makasary ohatrany aty amboniny tany. Aza manao an'io fa maharatra eo nge ianao e. Tsy mbola nisy olona nakasary ohatr'izay teto amboniny tany. Atoseho ako mety ho io. Ianao nge makasary avy eto ianao maka. Olona sary manao sary ohatrany ve ianao? Fa nahita sary ohatr'izany. Tsara be zany ko. Atoseho dia avy eo ianao. Ohatrany iny. Ao pekaro ako ty. Manina raha eto anao mitazona e. Amba mitazona eto dia sotominao ako. Zay ka. Fa maninona ry tsy atosika eo tsara aloha zanao miefotsinao ohatran'izany. Vo eo na folaka ny tanako. Maratra be. Zay nefa le teniko te rehefa zavatra tsy mety rangahy aloha tsy atao. Zao zao ianao sao lasa maratra tezany koa mbola nisy nakasary ny anika azy zany tsy fidiny amin'ny gidro ary ngeny hoe ny ambony azy ny alaina sary. Dia treretonao va gidro ary afa izy nge. Alao le zavatra mety any ny atao dia mba alao eto ambany eto dia mipetra eto aloha. Eo aloha sady makaina kely maka ny tsiron'le manaintaina amin'le saratra tenenina. Mety ampijosana filingilingina amin'ny zavatra tsy mety akory. Mety izy atoro amin'ny lalana marina. Coupé. Dans la boîte. Mettez-les. Mettez. Zay koa no ametrahako ny mandrapitafa ao amintsika ao amin'ity anio ity gracia andretsy toerina itonatsika ny songadina. Ny akony fetiny paka no etsika ato anatin'ny songadina ipoka tanteraka ny fiangonana teto Andrenivohitra nandritra ny fankalazana ny fetiny paka ipoka olona ihany koa ny toerana filanonana sy ny toeram-pisakafoanana teto Andrenivohitra nafinaritra no fiatrehana ny fetiny pasika sy alatsinainy paka ho ny olona sendra ny mpanao gazety ny TV+ nandritra ny farany herinandro ny paka. Zorabajoana mitondra antsika izay songadina izay. Ny aladan'ny Pâques teto amin'ny ekara Saint-Joseph teto Ilaka Centre nanatrika ny fitopo vavahana ny solombavam-bahoaka Livarasonina sy ny vadiny niaraka tamin'ireo vahoaka. Fantatsika tsara mampahatsiarovana amin'izany atao hoe ny fitiavana izay atao hoe mandresy ny atao hoe fahafatesana ary eo ihany koa ny fahazavana izay manisy ny aiza. Ka izay teny izay dia anisany teny fampitondratsika firanitsoa ka dia hitonga ny atao hoe anjara-biky hanotra vola 500 000 ariary na dimietsy ariary mena ny fivoana vatany entana teto Andrenivohitra dia nisy ihany koa ny fankalazana ny aladin'ny Pasika tamin'ny alalan'ny fitopo vavahana ary tonga maro arak'izany ireo mpino kristianina. Voalohanteny dia ny fisaorana n'Andriamanitra lehibe tokoa satria nomeny tombon'andro mahatratra izao andro Pasika taona 520 izao dia amin'ny fifaliana tokoa no iarabana ny mpino rehetra maneran-tany indrindra moa eto amin'ny firenentsika no ny ampifahatratrarana zany andro lehibe ivo ny finoantsika amin'ny maha kristianina antsika izany. Tao anatin'ny soratra masina fa natsangana tamin'ny maty ny tompo zany dia manamarika ny amin'ny hoe ilay asan'Andriamanitra manangana sy ilay asa ihany koa tanterahana ny amin'ny fitsanganana izay marina ny amin'izany fandresen'ny Kristy ny fahafatesana izany dia mitarika antsika mpino ihany koa ny amin'ny hoe ny tompo dia manangana antsika amin'izay mety ho endrim-pahafatesana rehetra mety ho mahazo antsika amin'ny maha-olombelona antsika. Isika ihany koa dia mila manaiky ny tsangana sy anaiky mandrakarivany amin'ny toromarika omeny hitondra fiainana ho antsika ary zany no atao hoe fifaliana lehibe raisintsika ny amin'ny andro Pasika toy izany ihany koa moa ny fiainam-baovao izay sitraky ny tompo iainantsika sy velomantsika aingy avao hiatrehana sy mamaky vakiny indray ny fiainako avy fa velona ny tompo ary momba antsika mandrakariva izy. Ny alatsinain'ny Pâques kosa indray ipoka olona tanteraka teny amin'ny Coliseum manerahana tamin'ny mpanakanto kalaza toa ny Likokninika izay efa matianina tanteraka eo amin'ny sehatry ny mozika.
tsy latsa-danja ihany koa ny rainy Pascal izay efa vokotra kefa amin'ny fitendrena gitara. Ho an'ny toerana fisakafoanany iray teto Andrenivohitra indray dia feno olona tanteraka ihany koa. Laza ireo mpanjifa fa mba miova amin'ny mahazatra izy ireo ary mba miezaka mitondra amin'ny fianakaviana rehetra rehefa alatsinain'ny paka tahaka izao. Efa niomana zay amin'ny fandraisan'ny olona na dia be dia be ary ny olona tonga na vitsy araka an'izay hitantsika zao malaky be olona dia efa mahazo sakafo ka dia mirary soa antsika rehetrarehetra amin'izao fetin'ny Pasika zao. Samy nanao izay azo natao avokoa ny rehetra ny alady ny paka sy ny alatsinain'ny paka. Dia izay koa no ekombarana ny fampahalalam-baovao amin'ity alina ity azadinona fa mbola misy ny vaovao-paritra ao aorian'ny fampahalalam-baovao. Veloma tompoko.